Ye de faly miarahaba antsika rehetra rehetra tonga eto indray aho eto amin'ity chaîne ity a de efa elaela moa zany tsy hita de miverina indray miaraka amin'ity vidéo ana review ity a ny ambiny rehetra moa zany ho avy eo daholo fa mbola miandry fotoana fotsiny zany amin'izao mikatso re mikatso ny rehetra rehetra amin'ity resaka confinement ity a de miembotra daholo ny programme rehetra zany fa miezaka manao zavatra vaovao foana de androany aho hitondra anareo indray aho any anatina film somary retro kely a izay izaho moa zany anisan'ny olona izay mamita anah ato dia mahafantatra fa za tia zavatra retro a, somary nostalgique kely koa dia zany foana moa zany no entiko ato a ho an'ny ankizy taty aoriana raha ohatra hoe misy mijery a, ho an'izay mitovy génération aminah koa mba ahatsiarovana ny taloha mba mahafinaritra zany a, dia misy an'ity hoe tampody fohy tsy haiko na tadidinareo fa za zao vao miteny hoe tampody fohy nareo a dia i ry kaliba no tadidiko a. Tao anatin'izany misy an'i Kaliba, Belolo, Fetra ilay vehivavy dia Lola be. Zareo izany no tena rôle ao anatin'ilay izy dia fintiniko aminao ilay tantara dia ohatr'izao ilay tantara. Misy misy mpinamana izany afaka bac zareo, ao anatin'ilay izy moa izany Kaliba ihany no tsy afaka fa afaka bac daholo zareo dia lasa zareo nandehandeha tany, fa nandeha any izany Kaliba na tsy afaka ary dia nandehandeha tany zareo dia nahita sahafa Dia nitsoaka, tsy hoe nitsoaka moa izany fa lasa tany amin'ny passé, lasa tany amin'ny vaninandro taloha izany izay no naha-tampody azy. Dia tany amin'ny vaninandro taloha zareo dia nisy mpanjaka tany dia sy ny sisa sy ny sisa. Dia andraso ny hijerentsika izany eo amin'ilay partie, eo amin'ilay partie misy an'i, misy an'zareo nahita an'ilay sahafa. Satria zareo izany tany dia efa nanalinala azy dia nahita an'ilay sahafa teo. Za ko nga marenina va za zala potsiko e. Wayo. Inona kay e? Io le sahafa. Zavatra olona io. Fa inona ary reto? Ohatran'ny dia efa ohatran'ny sahafa. Shhh, efa hita fa sahafa fa sahafa ahoana ary e? Dia marihana moa izany fa ity film ity izay nivoaka tamin'ny 2005 a, tamin'izany mbola président Ravalomanana no président. Rehefa tonga tany izany zareo dia nahita olona izay tao amin'ilay fanjakana, izany hoe fanjaka- izany hoe fanjakana moa izany tamin'izany taloha izany a, dia nanontany, nanontany an'ilay nanontany an'ilay olona teo hoe aiza ny arabe dia tsy fantatr'ilay olona ilay izy dia andrasana hoe jerentsika izay partie izay a. Rabe indray hozy izy le razoky. Zay, zay le président Ravalomanana. De ino moa zany tsy tian'le razoky le vints, zany hoe vints vaovao be nefa ireny tamin'izany, tsy tian'i razoky ny vints fa vintse indray hozy izy de lasa izy nitsoaka ka tsy fantany kosa moa inona ny azon'iny any. De rehefa tonga tany moa zany zareo de lasa lasa niaraka, tsy hoe niaraka moa zany fa lasa mpinamana tamin'le mpanjaka sy ze mpanampy anazy tao a, De misy an'i Mavo be misy an'i Mavo be izay Lola be no milalao an'ilay izy a, de izy Kaliba moa zany ohatran'ny hoe tena nahay niara-nilalao zareo raha ny fijeriko azy tamin'izany satria za zao mbola kelikely tamin'ity film ity nivoaka fa nahafinaritra anahy izy tamin'izany de zany hoe tara tamin'i Kaliba zany Lola be a, de andraso anie ho jerentsika izay scène izay e. Inona? Gratinina granine. Mandry, mandry any amiko. Gratinina granine izy ty. Tsy vita izany. Raha zay lahy dia vita. Ay, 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 ka, kaliba ihany ka. Mandry mahay. Lavalava marandrandra, lavalava marotsadrotsaka, ao amin'ny fanjakanay ato anie ka tena. Vaventy rantsanana daholo fa enao tena marotsatrotsaka Zao ianao eto mitsangatsangana hijery ny fanjakan'i Kiaky tsika fa rehefa miamboho izy lasa tsika ireo. Inona izany Kiaky? Dada. Tsy tady zany le ty fa rabainy ah. Rabainy ny fiteny. Kiaky bainy ny andribe ny rainareo bainy bainy Rabainy. Rabainy. rabainy Hijery ny fanjakan'i Rabainy tsika. fanjakana rabainy Ndao. Ie de iny moa zany niteny zany le mavo tamin'ny Kaliba hoe hiara handry aminy de tsy pince zany ozy izy Kaliba fa raha zero lahy de mety de de ialahy rery ozy izy zany le anankiray de iny hitantsika teo iny e. De ampianarin'ny ry zalahy zany le olona taloha hiteny hoe Rabaine zay Rabaine zany nefa manevateva be tamin'izany satria zanaky ny mpanjaka zany reto reto anona reto a de le bandy io zany no handova an'i Kiaky rehefa maty zany Kiaky de azon- azony azony daholo ny harenan'i Kiaky. Tsy hitantsika hatramin'ny farany eto le film fa avy eo zay tantaraiko anareo zay le izy a de lasa zareo zany nandeha nandeha de lasa niady ta- tsy hoe niady moa zany fa tsy nifanaraka tamin'izy izy roa teo intsony zareo a de lasa nanita-kevitra hoe ndao amin'izay hitsoaka rangahy ohatr'izany zany de nitsoaka zareo a de nahita an'le sahafa de niverina taty amin'ny fotoana ankehitriny indray de andraso anie jerentsika izay e. Io zao zareo le mitsoaka de mihevina le vehivavy. Ay, aoka vetivety aloha. Raha za manokana zao tena tiako be mihitsy ny scène misaoty kely iny. Tena za tamin'izany ty tena tamin'ny 2005 ty ty film ty a fa tena nahafinaritra be anahy hatramin'izao ary mbola mahafinaritra be anahy iny scène ny zalahy misaoty iny satria ohatran'ny hoe révolutionnaire be zany tamin'izany ny film gasy tamin'izany tsy de tena mbola manao zavatra ohatr'izao de hitako mahafinaritra be anahy iny. Za aloha tena mirevy an'iny anankiray iny aho. Lasa koa mafy be. Mafy be sy zanak'iaky. Ah, le dia foana mpanjaka tsy anao tena mpanjaka. Mahita atao koa kalibaka. Iza foana zao? Tomobile na gasoil? Gasoil inona? Gasoil Teo zany zareo de de tonga le naman-jareo io zany le nandehananjareo io a de eo moa zany anjarantsika zany maminavina hoe anjarantsika zany maminavina hoe nofy ve le izy sa tena izy a de nefa ohatran'ny hoe tena izy ihany moa zany le izy a de eo zalahy vao tonga saina hoe aika hiverina aty amin'ny présent zany zareo fa tany amin'ny passé teo a de efa miteny le namany hoe efa aty tsika zao misy gasoil misy président Ravalomanana tamin'ny 2000 andro de 2005 zao ny taona sy ny sisa sy ny sisa de tonga saina ihany zareo zany hoe ndao hody haingana fa sao de taraiky aty de jerentsika anie ny farany avy eo hoe satria Kaliba matahotra amin'ny mafy be de andraso jerentsika ny farany. De iny moa zany le fiara lasa ry zalahy. Tonga koa zany Lola be. Lola be sy le bandy anankiray. Samy mijerijery teo daholo zareo. Iny Lola be. Mavo be. Dia ireny izany zareo nandeha nanaraka nanaraka arabe zareo dia tonga aty amin'ny vanim-potoana izao. Fa mety mba mahafinaritra koa raha ohatra hoe Nieritreritra ihany zareo hoe mba asiana tohiny ilay izy hoe mba ireto indray no tavela aty amin'ny aty amin'ny présent a! Fa indrisy moa izany fa ity Tampody Fohy ity dia film indray miseho no nanaovan-jareo azy tamin'izany a! Izay za manokana aloha izany hitako hoe tsara ilay ambition, ilay ambition an'ilay film izany a, nanao zareo décor taloha, niezaka tena nankany amina tanàna mihitsy zareo hoe misy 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 toerana ohatran'ny hoe taloha ilay vavahady amin'ny tamin'ny faha mpanjaka sy ny sisa sy ny sisa dia tena niezaka zareo zany tamin'ny akanjo sy izay zavatra natao rehetra rehetra dia hitako mahafinaritra ihany izany satria mbola tsisy film ohatr'ity mihitsy tamin'izany tsisy nanao film ohatran'io ary ankehitriny ary tsisy manao film ohatran'io intsony fa film ohatr'ireny zany ny tena hitako mahafinaritra noho ilay hoe miaraka amin'ny anona hono anona dia misaraka eny e mahafinaritra ihany ireny fa tsy dia tena mbola hoe miavaka be zany Fa tsara hoe ohatr'izao zany lalana tokony arahana dia mba hitantsika eo hoe ahoana ny fivoaran'ny film malagasy. Dia za manokana moa zany ato anatin'ity chaîne ity dia manao revue ana film malagasy foana izay zaraiko aminareo ho anareo izay mety tsy mahafantatra, ho anareo koa izay mety mahafantatra fa mba mety te hiverina hijery dia ohatraohatran'izany ny ato dia mirary soa antsika rehetra rehetra. Misaotra anareo nanaraka hatramin'ny farany aho iny revue an'i Tampody Fohy misy an'i Kaliba, misy an'i Belolo, Fetra sy Lola be dia amin'ny manaraka indray tsika manao revue ana film hafa. Aza adino ny miditra ho abonné dia aza adino koa ny manisy j'aime dia na hi-commente koa ary ianao moa izany raha mahafinaritra anao dia amin'ny manaraka indray. Bisous.